Mitaky fanovana sy fanavaozana maro ny fampandrosoana ny paositra malagasy amin'ny alalan'ny fanavaozana ireo tolotra sy ny fomba fiasa, ny fanavaozana tanteraka ireo fotodrafitrasa iasana sy nahafantarana ny paositra malagasy hatramin'izay, hoy ny minisitry ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra Ramaherijaona Andriamanohisoa nandritra ny fihaonany tamin'ireo tompon'andraikitry ny mboniny eo anivon'ny paositra malagasy manerana an'i Madagasikara omaly. Tetikasa maro ihany koa no efa andalam-panatanterahana amin'izao fotoana izao. Tanjona ny hametrahana ny paositra malagasy ho fitaratra sy filamatra eo amin'ny sehatra misy azy, raha ny nambaran'ny minisitra Fanambanzavana. Ny fihaonana tamin'ny paositra androany moa izany miaraka amin'ireo mpiara-masa maromaro izay mihoatra ny 100 dia fanazavana ny fanovana tanteraka ny paositra na izany eo amin'ny lafiny toe-tsaina. Maro amin'izany no tetikasa atao. Ao izany fanokafana an'ireo atao hoe Smart Village 50. Ao koa izany ny atao hoe rebranding, fanovana an'ilay hoe manahoana ny birao am-paositra mba tsy hisy intsony ny elanelana eo amin'ny mpanjifa sy ny mpiara-miasa. Ao koa ireo produits vaovao izay hoentina toy ny carte visa hipoketra sy ny sisa sy ny sisa.